Tsy mitsahatra mitondra tatitra ho an'ny mponin'i Mahajanga nisy ny fivoriana ireo teo. Aleo angamba aloha Monsieur Honorable, inona indray ny vaovao omena ny mponin'i Mahajanga amin'ity androany ity? Ny vaovao moa izany betsaka raha amin'ny tontolon'izay politika izay sy ny fampandrosoana sy ny fitondrana fanavaozana dia manan-kambara be dia be tsika. Hitantsika angamba ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana, tsisy afaka handà an'izay izany ny vahoaka malagasy. Ny manarakaraka an'izay ho an'i Mahajanga manokana dia anisan'ny zavatra nangatahako moa izany dia ny amin'ny fisokafan'ny vol Comore Madagascar dia mba tsy handeha any Antananarivo ny vol izay vao mandeha amintsika aty fa tonga dia Tonga dia Comores Madagascar, izany hoe Comores Mahajanga satria ny destination finale n'olona ireo dia ataontsika aty amin'ny partie nord ouest de Madagascar. Dia very tombotsoa antsika izany raha mankany Antananarivo satria ny hotely, ny devise, ny fanjifana rehetra lasa tokony séjour mety ataonao deux semaines mety cinq jours eto Mahajanga ka fatiantoka antsika ao anatin'izay. Ny adivako izay ho tombotsoa ny vahoakan'i Mahajanga ary nankatoavin'ny fanjakana. Zay aloha ny zava-dehibe. Nekendreo zay zavatra zay a, ifampizarana zany mahazo Antananarivo dia mahazo koa tsika eto. Raha ohatra zay ny mahakasika ny resaka fitaterana, mahakasika koa tsika zany amin'ny fampandrosoana eto tantanan'i Mahajanga. Marihina moa fa misy lalana sivy nolazaiko tamin'ny herinandro teo amboarina eto tantanan'i Mahajanga, Zay roa avy amin'ny commune urbaine Mahajanga ny izay taritin'ny PDS Dolcin. Misy ny lalana roa ho an'ny solombavambahoaka Daddy sy Atatany Christian, efatra zay. Misy ny anankitelo izay ataon'ny fitondram-panjakana ny fanavaozana dia ny université efa mandeha amin'izao, ny lalana mankany amin'ny Mazavahoy université mandeha amin'izao dia Antanimasaja, Mivoaka eo amin'ny rond-point Tsararano ambony mbola mankany amin'ny université ihany sy mandeha aty Mazavaoil zany asiam-panamboarana koa fito zay. Mbola miampy ny anakiray zay avy any Belobaka miditra eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Zay moa zany no notanisaina teo, notanisaina tamin'ny dia ny an'ny député anakiroa moa zany azafady manampy azy amin'ny maha sivy azy zay ny any aiza moa ity Lalana Ambondrona avy eo amin'ny Lycée Français de Otoa dia any Antoany Avaratra. Dia ny anankiray ny fiampitana eo Masobolisa satria rehefa miakatra ny rano dia mandeha lakana ny vahoaka eo dia amboarina koa izany io atao digue. Izay izany ny sivy fa ny fahafolony Nitrangan'ny loza matetika izany ny lalan'i Cotomainty anaty iny. Tao anatin'ny 48 heures angambany dia nisy loza anaky telo be izao. Dia izay zavatra izay moa no nanaitra anà niantsoako ny minisitra avy hatrany, misy zavatra ohatran'ity mandalo aminay aty dia mba jerenareo fa efa nahafatesana olona maro ary misy loza foana io farafahakeliny isam-bolana, isan-kerinandro. Dia misy loza mitranga zany amin'io lalana io. Dia nanaiky moa zany ny ministra nomaly dia ho amboarina koa zany io lalana io. Heveriko izay tombony ho antsika eto Mahajanga satria folo amin'io zany lalana ho amboarina amin'ity valo volana izay. Valo volana fotsiny no hanamboarana an'izay lalana izay. Ka eto zany no isarihako ny saintsika hoe tokony Haneho ny firaisankinantsika antsika izay tsy nisy hatrizay nefa misy izy amin'izao. Dia tombony izay. Ny ao amin'ny faritra mifankahazo amin'ny solombavambahoaka. Roa. Ny ao amin'ny kaominina mifankahazo amin'ny solombavambahoaka. Roa. Ny fitondram-panjakana koa mifankahazo aminay ary autorité locale aty. Dia izay izany no mahatonga an'io zavatra io ka. Entanina zany tsika rehetra rehetra tsy haneho an'izay resaka couleur politique zay fa tena ao anatin'ny fitiavana ny tanànantsika no inona moa ty iarahantsika miasa. Tsy io ihany zany ny zavatra ho realiser-na amin'ity taona ity. Solombavambahoaka ny tenako fa en tant que premier responsable ato anatin'ny faritanin'i Mahajanga, tsy mipetraka zany zaho manara-maso ny zavatra mety arahana-maso ary manampy an'ireo fanjakana mpanatanteraka. Izao izao ny fandalovako eto, nampiantso an'ireo tompon'andraiki-panjakana mpanatanteraka eto, ny ao amin'ny commune urbaine Mahajanga, ny ao amin'ny faritra, hijery hoe ahoana ny fomba hamindrana an'io gare routière io. Mila averina ny avenue de l'indépendance. Dia izay zavatra izay izany no projet-ntsika manaraka. Izany hoe esorina daholo ny zavatra rehetra rehetra eo, averina io avenue io mba hitovy amin'ny avenue Antananarivo. Avy any Toamasina sy Toliara ary Antsirabe, Diego, tsika Mahajanga ihany anie no tsy manana avenue, manana avenue e, fa nosimbadintsika, mila averina zay amin'ny endriny zay tena compétitif aharesentsika an'ireo faritany sasany ireo satria Mahajanga no tanàna voalohany be mpizaha tany ato anatiny eto Madagasikara amin'izao, dia mila ampitombotsika zany ireo site rehetra rehetra mety ho jerena, betsaka moa io moa zao tsy te hitantara. Fa avelao ny tompon'andraikitra manazava an'io projet io fa atsipika any zay, tanteraka izay zavatra izay noho ny firaisankinan'ny mpitondra eto zany. Izany hoe raha ny fanazavana teo izany Monsieur Honorable dia tsy arakaraka an'ilay fanakianana satria ny fanakianana no betsaka manoloana an'ilay izy nefa zavatra hafa indray no henoko ny Mahajanga androany. Ohatra ilay fanakianana. Ilay fanakianana azafady. Ya, be dia be hoe ao anatin'izay ny eo amin'ny fampandrosoana lasa resabe fotsiny sy ny ohatr'izay dia eo ihany koa ny resaka hoe ny olon'ny honorable Afakandro Christian izany ihany no mandrafitra ny staff sy ny ekipa eto Mahajanga, ny ao commune sy ny sisa tsy hitondra fampandrosoana fa lasa kiantrano an-trano ny azo ambara honorable. Izay zavatra izay moa izany zavatra voizina izay amin'izao satria io a manao zavatra anao a mahazo tsiny, tsy manao anao a mahazo tsiny fa ny vokatra izany no ahafahana mitsara an'izay. Izy io moa izany izao a tamin'ny herinandro lasa teo ny président ny antoko nasionalin'ny HVM angamba no nilaza an'iny hoe didy jadona, député afakandro mijabaka amin'ny asan'ny mpanatanteraka, manavakavaka ara-pinoana na ara-piaviana. Iny izany fomba atao anaovana izany mba tsy inona moa ity, mba tsy hananako izany hoe valeur, mba tsy crédible anah izany eto Madagasikara. Ambony be ny teny iny, tena hoe mamono, manimba, satria izany fanavakavahana izany zavatra anisan'ny farany ratsy amin'ny fiainan'olombelona izany, nefa ampisalorana anah no ny ezaka izay ataoko satria ny zavatra ataony afakandro tsy misy mpitondra eto Madagasikara, za filoha lefitra antenimierampirenena, tsy misy aminay mpitondra ao mahasahy miteny hoe atao Etat federaly no fitondrana mahasoa an'ity Madagasikara ity. Izany anisan'ny zavatra tsy itiavan'ny mpanao politika indrindra fa reo izay miaina amin'ny centralisme. Fahavalon'ny centralisme ny federalisme. Izay zavatra izay izany zakaiko izay amin'ny maha fakana kristiana satria za mitaky fahaleovantena ho an'ny faritra rehetra rehetra tsy ankanavaka eto Madagasikara. Problème be zay a! Raha vao miteny an'io zany aho dia efa io mpanavakavaka io nefa tsika samby Mahajanga eto mba manontany hoe iza no foko navahako eto? Iza ny finoana navahana eto? Fa tsy misy zay. Izany fampiadiana ara-poko zany mitady vola zany. Misy campagne atao zany vao tonga amizay misy mpamatsy vola. Nga misy an'izany? Tsisy an'izany anie eto e. Au contraire. Recuperena daholo ny olona rehetra rehetra, na ara-pinoana io, na ara-piaviana io, na araky ny antoko, zay no fandrafetana natao tamin'ny commune urbaine Mahajanga sy tamin'ny faritra eto région Boeny. Io isika fiaraha-monina fa zatra tsika miara-miaina eto Mahajanga, ny fiaviana rehetra ato. Ahoana moa no ahilikinao fa tsy maintsy hoe zanaka Tsimihety sy Sakalava izay tompon'ity province ity ihany no ao, nefa ny foko rehetra rehetra representer eto. Za mahitsy ary assumer-ko zany. Ny olona rehetra rehetra mila hita eo amin'ny fananganana fiarahana miasa eto Mahajanga. Tsisy avahana io. Jereonareo zany amin'ny raha commune jerentsika. Io PDS io anie HVM taloha io e. Tim koa io e. Hein? Dia inona ny olana eo? Alaintsika i zanaka Mahajanga io. Io no mitondra. Tsy navahana izy. HVM io, fa maninona izy tsy miteny an'io? Ny premier vice ny iza moa ty commune urbaine ihany ny premier vice ny PDS HVM mahiringiriny fa maninona izy manome tsiny anah? Ary ny fiaviany haintsika tsara fa zanak'Iarivo ny troisième ny troisième et deuxième vice azafady sady mahazo atsimo izy no sady boeny koa efa représenter ny atsimo ao anatin'izay miditra anao ao Nosy-Tafo ao mahita karazana foko anao na avy any atsimo atsinanana na betsileo na inona Ny rassembler-ko zay aneovantsika an'izay firaisankinantsika zay. Ohatran'izay koa ny faritra. Dia jerevo nefa rehefa jerenao ny finoana, amin'izao angamba no ahitana hoe representer daholo ny finoana. Samy finoana. Jerevo ny député-nareo, VPAN-nareo musulman, chef de région chrétien, ben'ny tanàna chrétien. À l'aise zaho satria haiko hoe representer ny communauté rehetra eto Mahajanga. Zay zavatra zay zany fahombiazana zay. fa tsy tian'ny sasany. Jerenareo raha olona nanavakavaka ange zao tokony lalana ao Ambalavato no tena nataonareo eh. Nefa jerenareo fa miparitaka eran'ny tany Mahajanga misy lalana folo ireo eh. Dia jerenareo nisy intervention daholo ireo lalana folo ireo. Fa le olona nitsikerana tamin'izy nitondra teo ny quartier nisy azy ihany no namboariny hoe tapitra io. Nefa ny antsika amin'izao mihazakazaka huit mois lalana folo atao eto Mahajanga. Fa tsy mihazakazaka izany tsy eo be tany hoe amboarina tsara mihitsy ny ao am. Mbola ho avy io ka, tsy maintsy mbola ho avy io fa aleo eky aloha hita aloha ilay hoe miasa ho an'ny vahoakan'i Mahajanga tsika fa tsy miroso ary za koa tsy mijery an'izay critique zay. Matoa anao mitsikera zany dia dikan'izay tsy afa-po anao an, dia ataonay izay mahafa-po anao. Raha reo miteny hoe aa ny ny olon'ny afakandro no ao, mazava ho azy zany, tsy maro an'isa fa tsy hoe izy rehetra rehetra, izay kosa aloha tsy marina satria misy no natolotra ny tim ao, natolotra ny hvm ao, misy natolotra ny génération Z, Y ao, misy natolotra ny ino moa zany PDG Abdala ao, ny député Dadi nanolotra ao koa, ny VMNM nanolotra ao satria reo no ankolafy kely manohana an'izao fitondrana zao, tsy maintsy nampidirina ao, ka amiko zany hoe madio ny foko anatin'izay, manampy aho ary ny solombavambahoaka manana pouvoir de proposition na au niveau ny présidence zany na primature vao maika moa ny ben'ny tanàna sy ny ny faritra manana proposition zahay fa tsy manendry ary manery hoe reto no tokony atao dia anjarandreo manao tsara reo tsy manao reo safidindreo zay fa tsy haratsiana le izy satria lasa mifanimba tsika zahay zao zaza vao hisandratra am politique reny olona efa misotro ronono zay efa tsy ny olona misotro ronono rehetra rehetra no tsy capable. Fa misy mbola tena ao tsara, misaina tsara, miteny rehefa miteny zavatra, miteny zavatra marina ho an'ny firenena fa tsy mampikorontana. Zaho tsy hiady amin'ny zanaka Mahajanga. Zaho tsy hiady amintsika samy tsika eto fa aleo tsika mitambatra manao zavatra. N'inon'inona ny famporisihana antsika hiady. Zany foana anie no nisy teto e. Tsy mitambatra mihitsy tsika zany amin'ny zavatra mahasoa antsika fa variana miady an-trano. Zavatra zany tsisy. Satria zaho ny lohany eto ary zaho tsy mi-accepter an'izany. Raha mbola eto aho, ny résultat no ifampitsarantsika fa tsy ny resaka ady an-trano na inona zavatra hiseho ho tandrovako ohatran'ny anakandriamaso ny fihavanantsika eto Mahajanga. Tsisy ho nekeko hanao an'izay. Manana fahefana aho hanohitra n'iza n'iza izay hanao an'izay. Esorantsika izao fitondram-panjakana mitodika amintsika izao hanararaotana hanaovan-javatra satria mbola tsy tonga fanovana rafitra tsika fa mbola le mangataka miao miao miao. Député-nareo aza no vita manao miao miao nahita lalana folo ao anatin'ny huit mois fa nefa ireo mitondra hatrizay nahavita ino? Izay hifandefy anie tsika eo e! Anjara vahoaka Mahajanga mahita hoe tena mahavita miady tombotsoa any marina ve reto fanavaozana reto a sa mbola blabla ohatran'ny taloha zanaka an-trano nefa tsy zavatra azo tsika fa zao ndray za tsy hiteny zao zanaka an-trano fa mba anisany tsy lavitra an'ity fitondrana ty a dia mba mitaky an'izay zavatra ary anatiny eh anatiny zay fa tsy hoe olona avy aty amin'ny sisiny aty a miaro miaro amin'ny alalan'ny tombotsoam-bahoaka no anaovana an'izay fa tsy amin'ny tena manokana ka Zay no tsara no fantarantsika vahoaka Mahajanga, ny solombavambahoakanareo zany mbola izy nomaly, androany, ho avy io tsy miova io. Anaty ihany tsika miady ny mahazoantsika lalana problème tsika eto, zay no angatahantsika. Ny fahazavana zao, reo lalana vita reo zay amboarin'ny fanjakana sy amboarin'ny kaominy tsy maintsy asiana jiro mazava. Mba amizay zany mivelatra tanànantsika ary mba mihena koa zany ny tsy fandriampahalemana rehefa mazava ny tanànantsika. Zany no zavatra manahirana antsika amizao ka na dia tsy hita zany aloha toa reny vokatry ny zavatra ataontsika ka tsy maintsy mampahalala foana hoe zao zavatra misy zao zavatra ho ataontsika dia anjarantsika zany mifanohana ao anatin'izay ka zay izy Mamy ny tsikera zany atao carburant. Hampanosika antsika ny dia aloha fa anjarantsika rehefa avy eo mijinja ny vokany miaraka. Eny ary izay indrindra no antom-pisian'ny famohamady ary izay no irarian'ny Tompo Mahajanga eto Honorable Vakana Christian ny hiakarana matetika eto amin'ny famohamady satria ity no azo lazaina hoe masoivoho ho an'ny isan-tokantrano ilazalazana mba hialana amin'ny honohono izao hono efa eto mihitsy ianao izany Andriamatoa Honorable Vakana Christian milaza ny zava-misy ny vaovao Ny hoentintsika manaparana anazy, misy ihany koa ny hafatra omenao ny mponina Majanga Andriamatoa izay manaraka an'izao fandaharana izao. Ny hafatra moa izany zavatra anankiroa moa teo nifampiresahana teo, ny iray ny lalao ara-pirahalahiana izay ho ataontsika androany, tongava nareo. mba hijery hijery ny expérience ny taloha amin'ity lalao ity ary aza koa ty handresy anareo ny objectif-nay. Tsy tsy andeha ho tantarainareo zay anatin'iny semaine ity e, tsisy vaovao hafa eto raha tsy fandresenareo a. Poste foana zany misy anao aloha mba ahafahanay manomana tsara. Zaho afaka manao ampovoany eo, afaka manao défense, afaka, haiko daholo ireo poste ireo. Na goal ara mbola haiko. Anina tsika mahita azy. Na ny farany na ny farany mbola ametrahako azy e. Zay zany mamainga zany ao ny firaisankina vaovao Mahajanga, aoka hametraka Fitokisana feno nareo amin'izay izay mitondra eto fa ny tombotsoan'ny firaisankinantsika io tanorantsika ary matokisa nareo aho fa hi-servir anareo ny fisianay fa tsy amin'ny alalan'ny fijerena zavatra akaiky na hoe zavatra mamalifaly fotsiny misy association zaho fa anjaran'ny association manao an'izay fa ny zavatra ataoko zany dia ny Zavatra azahoantsika tombony miaraka ka matokisa nareo ho antsika eto. Miezaka foana zaho mandefitra fa indraindray aho tsy maintsy mamaly ihany koa satria ohatran'ny nalahelo aho zany raha ohatra ka hoe zaza zany zahay raha ohatra eo oharina amin'izany président mpanorina an'izany antoko HVM zany zaza zahay zaza ary leo ny niteraka anah kanefa dia nefa vonoinao zany zaho amin'ny fomba fanaovana politika hoe Mpanavakavaka ndraiky nefa malahelo ny tena nefa za tsy manao anzay fa tena fitiavana antsika rehetra rehetra miara-miaina eto za le afaka miteny afaka miteny za hoe fa maninona moa ny antokonareo ihany no nomena chef de service amin'ny ministère jeunesse sport raha olona marina anao tokony resahinao zay inona ny antony ato anatin'ny faritany Mahajanga zao de HVM daholo no lehibeny ny direction ny jeunesse sport nefa za tsy miteny an'izany mangina za mba nanolotra candidat na teko na tany amin'ny région Melaky fa tsy voaray au contraire ary amin'ny fametrahana an'ireo olona ireo ny bordeaux régional ireo amin'ny antoko no mametraka an'ireo olona any amin'ny faritany zany anie zavatra ridicule asam-panjakana tsy tokony hitsabahantsika mba manana quota anie zay indraindray voaray fa za tsy nanolotra an'io olona io mihitsy mijery za hoe mametraka an'izay ka Amiko zany raha maheno izy tokony mba ho tonga saina ihany mifampiresaka ray aman-dreny sy ny zanaka. Mbola afaka manohana izy zao no tokony ataonao, zao tokony atao mahatsara zavatra zay. Fa rehefa mifampiampanga zany imasom-bahoaka heveriko kosa hoe tsy rariny zany. Lasa ny ankizy kely zay tokony hiakatra zany Ho sahady ho kapainao, ho simbatinao ny avenir-ny, nefa mba miezaka betsaka ny zavatra ataoko teto Mahajanga, na ny zavatra nataoko teto Mahajanga aloha tsy vitako amin'ny tany niterahako e, fitiavako an'i Mahajanga zay, ka aza simbatina le izy fa tia renivohim-paritanintsika, ity no reharehantsika, dia amboarintsika ity tanàna ity fa. Reharehantsika ity. Enga anie ho tanteraka soamantsara ny lalao izay ataontsika androany a! Ho tanteraka koa ireo projet izay kasaintsika ho atao amin'ity taona ity a! Efa manomboka daholo moa izy ireo raha tsy ilay vaovao iray farany teo nambarako teo amin'ny lalan'ny Manavatanana fa hisy ny fidirana atao any miaraka amin'ny tompon'andraikitra sy ny mpanao gazety. Tongava nareo rahampitso a! Dia ho hitanareo efa kay izay zavatra ity izany atao fa tsy resaka fotsiny no miainga eto. Ka isaorako antsika rehetra na nareo nanasa na i vahoakan'i Mahajanga izay nanaraka an'izao a! Tafatafa izay nanaovantsika. Eny ary ankasitrahana feno Andriamatoa Honorable Rafakana Christian izay nanaiky.